Salama tompoko. Ny mandrafitra ny toetrantsika izany amin'izao dia mbola alizay malefaka hatrany. Izany hoe mbola hanjakanjaka izany ny masoandro raha aty amin'ny faritry ny afovoantany aty dia mbola vinavinaina hisy zavona hatrany ny faritra afovoantany sy ny amin'ny faritra atsimo iny anatin'ny 3 andro ho avy izao. Fa toy izao ny vinavinan-toetrantsika rahampitso maraina. Vinavinaina hisy orana izany ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty. Araka ilay teneniko teo, vinavinaina hisy zavona ny vao maraina aty amin'ny faritra afovoantany sy amin'iny atsimon'ny nosy iny. Ny faritra sisa moa dia tandimby rahona sy masoandro na andrahona vitsy ny andro. Raha ny tolakandro indray dia mbola norana ny aty amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany aty. Tandimby rahona sy masoandro aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana aty. Mety andrahona izany ny aty amin'ny morontsirak'i Sava sy Diana iny fa ny faritra sisa dia fandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny vinavinan'ny maripana antsika rahampitso maraina indray dia 5 degré celsius iny faritry Antsirabe iny, 10 moa Antananarivo sy Fianarantsoa dia amin'iny morontsiraka atsinanana iny izay tafidina 16 degré celsius ny maripana. Raha ny tolakandro indray dia 33 degré celsius ny maripana ambony indrindra izay vinavinaina aty amin'ny faritr'i Sofia sy amin'iny faritr'i Menabe iny fa ny aty afovoantany dia eo amin'ny 21 sy 22 degré celsius eo hatrany. Toy izao ary ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Fandria mirahona sy masoandro any Paris sy Nairobi ary baliaka ny masoandro any Johannesburg. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Mayotte sy La Réunion, hisy orana ny any Comores, tandrifindrao an'izany any Maurice sy Seychelles. Izay indray no manapitra ny fandaharantsika androany. Mametraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.